Araka an'izao ahitanareo anay izao a, dia sady faly zay eto no mamaly ny fanontaniana zay eto no mihinan-kanina zay eto, dia aza misalasala mitsidika ny toerana aty amin'ny Little India aty Ankazomanga no misy antsika. Dia ho anareo te hiara-hiasa aminay, satria marobe ihany koa ny hafatra miafina izay voaraiko, indrindra indrindra hoe Mirina zay koa mba te hampiantrano anareo rehefa fandaharana Destination Malagasy, dia tonga dia antsoy ny laharan'ny commercial ny Record a, 034 17 078 35. Zay ny azahoanao ny laharany commercial ny Record TV. Raha toa ka hoe te hiara-hiasa ihany koa ianao, dia misokatra be sy malalaka be zay, fa dia aza misalasala mihitsy. Tohizana hatrany ny resaka miaraka amin'ny Arina. Araraotina ny fotoana sao dia lasa tampoka any amin'ny Australie eo indray, dia tsy hitantsika aty Madagasikara aty intsony io maman'ny zaza eto. Arina, dia omeko karazana ohatrany hoe droit de réponse, satria voatonona teo foana ihany ny anaran'ny lehilahy manambola na za rehefa te hanajanona an'izay resaka izay a, satria nisy interview nataony ranamana, dia tena niteny mihitsy izy hoe tamin'le mavandy zany ohatry nisy karazana collaboration nataonareo ihany taty ambadika taty, dia rehefa tapitra amin'izay le mavandy a, dia ohatrany hoe Iarina ve manana problème envers anazy, sa Iarina mihitsy ny safidy hoe ok zay, satria efa voaka iny ny mavandy dia aleo hijanona amin'izay? Satria miampy an'izay ihany koa, dia mbola mipetraka fanontaniana izay indrasan'ny olona hoe oviana ny featuring? Ino mahatonga amin'ny Arina miavina aminazy? Tsy hoe za miavina aminazy, fa izy namoaka an'le mavandy moa zany a, hoe le managerako moa zany izy ni-prévenir anazy hoe misy sira Arina hivoaka, fa anao calme, fa tsy de hoe izy ty business, fa tsy hoe mi-attaquer anao na ohatran'izany, fa juste ny anazy zany le izy ressenti fotsiny navoaka. De "Ah ok" ozy izy, fa rehefa mivoaka le izy a, de tsy zakany le izy. Ah. Le texte tao anatin'le hira, le hoe anao mavandy fa anao mbola, fa reny zany ny hira fotsiny, fa tsy tena marina, tsy misy hoe mbola misy fandrorondrorotra resaky nareo aty ambadika aty a? Ah, le zay aloha zany tsisy contact. Ah d'accord, mazava aloha zany hoe resaka business le raha. Ie, resaka business le raha, ohatra ny nazavaiko teo hoe le zavatra farany a no iny no navoaka. Navoaka. Fa tsy hoe resaka hoe ononona zavatra ohatran'izany, de somary tsy zakany zany le Le texte hira, tao le texte anatiny. tao anatiny a, de efa fantatray zany hoe hamaly izy zany le hira, fa tsy fantatray hoe le hirako mihitsy a no nalainy a andeha ataony an'izay zavatra zay. De le sariko navoakany tao anatin'le, satria ny anahy moa zany a, le na neutre le hira afaka hirain'ny olona rehetrarehetra, satria tsisy hoe préciser hoe izy le zavatra tenenina, fa le hira afaka hirain'ny olona rehetrarehetra. De somary nasirena anahy fotsiny zany le hatramin'ny sariko sianina nataony tao anatin'le clip. De bon, manager moa zany teny hoe avelao izy fa za no mi-régler an'io na ohatran'izany, de ok ary oa. De le izy miteny hoe za tsy niresahany, ben Hoe nifanena nareo tany amin'ny Somaro de Ie, nifanena zay tany amin'ny Somaro, fa tsy afaka hoe andeha ahitana azy de hey. Tsy hitanao zany ny intérêt hoe inona zany no Tsisy hoe ahoana moa zany izy koa moa zany a, fa maninona tsy izy ny arabo? Ça aussi, c'est la question. Fa maninona izy a tsy nanantona de ny arabo, satria zay samy teo daholo a, de tokony hoe na zareo a tonga tao aoriananay, de donc zany hoe zay olona eo voalohany a no le olona tonga zany miarahaba le olona eo. De fa maninona moa zany izy tsy miarahaba? Aiza zany le iza zany no tsy miresaka amin'izy? Fa raha miarahaba izy a, de bon, miarahaba koa. Tamin'izay a somary sorena, fa manager moa zany miteny foana hoe calme, de tsy maninona zany fa business daholo, ok raha. Fa izy koa de tsy niarahaba e, izy koa tsy nanantona. Misy na tiatsika na tsy tiatsika, dia misy ohatrany hoe ino zany efa feranareo mianada, Efa feranareo mianada iny a, fa na tiatsika na tsy tiatsika, ny côté an'ny madame Mibiga sy ny côté an'ny ramosianao a voahosipotaka foana ihany ao anatin'ilay hoe le resaka zany, satria ohatrany hoe aiza raha le respect, de azoko be amin'izay hoe maha olombelona ny olombelona zay a, fa. Nisy fotoana, tsy haiko na niainga tany amin'ny Arina le izy, ny sarinao sy ny madamany Big, ianao nitrotro an'le zanaky ny zareo a, navoakanao tao anatin'ny pejy. Milamina tsara nareo, tsisy roiroy nareo mirahavavy? Ah, zay. Tsisy any. Problème. Tsisy problème. Tsisy. Ok. Tsisy fankahalana, tsisy mihitsy ka. Satria za zany rehefa indraindray efa ohatran'ny hoe mandinika ihany sy ilay hira mandeha, marina hoe resaka business satria izay no mampidi-bola, fa ohatran'ny hoe misy olona tsy manan-tsiny izay voahelingelina foana ao anatin'ilay tantara, satria ohatra zao raisiko hoe za manana ex dia efa manana ny vaovao aho koa, dia le ex foana no resahan'ny olona, mety ho Tsy maintsy dia zay ka misy ohatr'izay. victime foana, na izy a na le Na vadiko izy na- satria le izy a, zay moa zany personnage public, zay zavatra zay tsy afaka fafana. Tsy afaka fafana zay le hoe mila mazaka ny miaraka aminareo star rehetra. Choix zareo koa le mijanona. Choix zareo le mijanona, choix ny Arina no nahatonga ny Arina miverina indray tato amin'ny Arina. Ahoana ty, fier ve ianao amin'le zavatra ataonao amin'izao, amin'le retournao zay? No tonga de question apetrako. Ie, ben, je suis fière de moi, fière de mon équipe aussi. Ah, tena hoe manana équipe matanjaka, satria ny muzika tsy afaka ataon'olona ray, tsy afaka mandeha rery. Raha vao ianao mandeha rery a, tsy manjary zavatra ataonao, satria ianao tsisy mikritika, tsisy manitsy a amin'ny zavatra ianao mieritreritra hoe tsara ilay izy, mieritreritra hoe mety a, na fitafinao mieritreritra ianao hoe ah, milay be, nefa tsy any mihitsy ilay izy. Fa ny tena hoe le équipe-ako zany tena hitako hoe heriko zany, ohatran'ny hoe pilier ao ambanin'le trano, dia mahatonga ny hoe Arina ohatr'izao a, dia misy olona ao ambadika ao, misy manager ao a, misy anankiroa mihitsy izy ao a, misy musicien ao, misy danseur ao a, tena hoe misy be da be ny olona ao ambadika ao, misy styliste ao a, misy namana koa ao. Dia ireo zany ohatran'ny hoe bouclier anao. Dia rehefa misy zavatra tsy mety, dia mandona ny reto ianao: tsy mety ty ah, ty tsara avy atao, ty aza atao, ohatran'izany. Dia izay ny hitako hoe tena hoe mampisy valeur olona anankiray, na tsy artiste ara, fa ny olombelona. Ny olona manodidina anazy. Ohatry ny ahoana izay force anananao izay amin'izao? Satria na tiantsika na tsy tiantsika, dia iny foana ny ataon'olona repère hoe Iarina taloha sy le Iarina amin'izao. Iarina ve mahita hoe mbola mahavita lavidavitra kokoa noho n'ilay Iarina le tamin'izany fotoana izany a, Iarina vaovao amin'izao? Satria izay ny andrasan'ny olona ihany koa manko, sakira gasy izy ny olona izay. Ie, za moa zany dia mamarana taloha ataon'zareo Beyoncé, dia zao ataon'zareo Shakira indray. Ie, bon, le izy zany a, hitako hoe nisy évolution be, satria tamin'iza tamin'ireny mbola kely a, 18, 19 ans, 20 ans tamin'ireny, dia an'izao zany efa Ary ianao ty zany mbola kely raha azoko tsara. Vatana fotsiny no hanina, fa raha 18 ans ty any ianao tamin'ireny. Ary efa zandry Merina dia mbola kely ny dika. Mbola kely tamin'ireny zany, dia mbola ohatran'ny hoe hafa mihitsy ny ataontsika hoe ny génération ray iny a. Dia amin'izao moa efa hafa mihitsy ny génération, dia hafa koa fomba ny toe-tsaina, dia efa mitombo, efa lehibe, dia efa misy ataontsika hoe efa misy heratra subconscient miresaka, misy fahendrena, dia tsy mitovy na fomba fiasa. Raha taloha tsy dia manoratra hira, dia amin'izao manoratra hira be mihitsy a. Raha taloha ohatran'ny hoe kamokamo miasa, dia amin'izao miasa be. Satria ianao ihany amin'izao no mamorona ny hira rehetrarehetra izay ataonao. Matetika za ihany mamorona ny hira koa, 90 %, fa mety hoe efa mahita hira manager hoe ah, tsara ty, andao, misy mivarotra ty hira ty, andao ataontsika. Atao. Arakaraka be da be mandefa hira aminay, fa tsy hoe rehetrarehetra ny atao, fa zay tena hoe Ty hoe fanontaniana manitikitika, ohatran'ny hoe lasalasa borona kely a, satria araka ny tenen'ny Arinato hoe mbola tsy hoe mbola, fa zay mihitsy le hoe na dia Arinary zao zany tsy midika hoe misaraka amin'ilay toerana izay nisy anao teo aloha teo ianao. Dia mbola mifandray tsara nareo sy ry pastera le nivavahanao teo aloha teo eny, nivavahanao na amin'izao moa zany? Dia ahoana ozy izy pastera rehefa mahita aminao amin'izao? Bon, tamin'ny voalohany aloha, rehefa naheno an'le annonce zareo, dia nalahelo daholo hoe fa manino misy ina, dia niantso daholo ako vato, fa ialako tsiny aloha eto fa tena tsy nandray antso mihitsy. Miala sigla. Satria efa fantatro le hoe zavatra anontaniany zareo. Efa fantatro daholo, dia somary tsy tiako zany hoe misy influence. Hoe ame fana Fa tiako nihenona mihitsy zany le tany anatiko tany, dia tsy dia nihaino influence à gauche à droite a, na famille raha tsy choqué hoe fa manino ohatrany, dia zavatra valiko fotsiny hoe zay le choix-ko aloha amin'izao. Amin'izao. Zao. Zany ve midika hoe mbola manana fotoana ihany ary na satria ny programme-nao manko zao efa. Tena ary hitanay aty na zao interview ataontsika zao ara de efa tamin'ny firy de avy eo indray miditra studio manana fotoana ihany ve anaovana an'le adoration, sa le adoration tsy voatery hoe tsy maintsy any an-tranom-piangonana fa? Le adoration, ny tena adoration moa zany tsy de hoe any am-piangonana loatra. Ny any moa zany ferana. Ferana. Fa ny adoration de enao rery. Enao rery. Enao rery, satria enao rery ny any miadore an'le tsy hitanao maso, de iny le tena hoe vrai adoration. De iny no tena. Fa le fotoana andehananao iarahana amin'ny zareo, le namana teo aloha zany, tsy misy intsony? Tsisy fotoana hoe. Le fotoana tsy misy, fa tsy hoe herinandro tsy te hihaona amin'ny zareo? Le fotoana tsy, satria tous les week-ends zay miasa foana. Ah d'accord, ok. Tous les week-ends zay miasa foana, de tsisy an'izay fotoana zay mihitsy, fa ny anahy ataoko ao an-trano. Ok, nanahoana ny fihetseham-pony Arina voalohany vao nivoaka iny mavandy iny, hoe ohatr'izany ny succès tonga de voarainao hoe io ianao, fa tonga de paf, na ny artiste anara le takotakona mihitsy, fa tonga de hoe: "Ah, la reine est de retour"? Satria ianao de voasikajy ao anatin'ny fahamanjana hita mivantana aloha zany, ao anatin'ny fomba fitafy ihany koa de tena hita hoe miavaka foana zany Arina zany amin'ny fomba fitafy de na le fomba firesaka rehefa mipetrapetraka, hoe tena mety natao artiste mihitsy ianao. Tena tiantsika iny na tsy tiantsika, mipetraka foana iny. Ie, le izy zany efa mipetraka avy any amin'ny voalohany mihitsy, efa avy any an-danitra le izy mipetraka, de tsy afaka. De efa tsy afaka ovaintsika intsony. Zay. Ahoana ny fanontaniana to? Hoe nanahoana ny fihetseham-po, nampoizinao ihany ve hoe raha hiverina ve za de mbola hisy ity, raha hiverina ve za de tsy ho marobe ny hikapoka na hikritika na? Zay le teneniko teo hoe za miverina, za fotsiny ny hitanareo eo aloha, fa ny ao aoriana koa be da be ny olona miaraka aminahy. De ohatrany hoe nipoaka be ny mavandy iny satria be da be le olona tao aoriana. Tsy za, tsy succès ako rery zany iny, fa be da be le izy, travail d'équipe. De sarotra be aminahy zany iteny hoe tena nilay be nanaovako an'iny zavatra iny. Tena hoe sarotra be satria tsy za rery le zavatra, fa be da be zareo ao, de tsy afaka hoe alaiko daholo ny mérite, fa tena hoe nanao, on a fait du bon boulot. Vous avez fait bon boulot. Zay. En plus misy cohésion entre ny artiste iny angamba no nahitako hoe jery page na artiste hafa, de io mipartage an'le hira mandeha ary de hoy zako hoe enjany zany marketing ny manage zany mba tsy tenenako hanononako ny anara, fa eny ary efa mivalianao teo ihany le resaka fierté, hoe fier ianao amin'ny de tiako ny andrasan'ny olona mandeha iny mavandy iny, mipoaka be mihitsy de niandry an'ilay manaraka amin'izay ny olona. De raha ny resaka vue aloha par rapport an'le mavandy kosa, de somary nihena kely le izy raha ohatra hoe par rapport an'le mavandy. Ohatry ny ahoana ny andresenareo lahatra ho an'ireo mpankafy sy hanaraka amin'izay ny retour ny Arina, hoe mbola ho tsara lavitra kokoa noho ny mavandy ny zavatra ho ataonareo ao anatin'ny équipe? Le izy moa zany tsy hoe afaka tenenina hoe tsy mot, tsy phrase, tsy zavatra ohatr'izay, tsy amin'ny teny no ahafahany mandresy lahatra an'zareo, fa amin'ny asanay. De zay zany manome le tsara foana ho an'ny public, hoe aiza mety ho tiany olona. De raha ohatra hoe sendra hoe indraindray hoe midona amin'ny poteau tsy maninona zany, fa fiainana zany de efa hita ny leçon daholo zavatra rehetra, de efa hita hoe ay, ty zany tsy mety, de ty mety, ty atao, de ohatran'izay le. Efa nisy fotoana ve nidona ihany tao anatin'izay moment ataontsika hoe kely zay? Hatreto aloha le hira navoaka rehetrarehetra tena hoe nahoraka be daholo hatrany amin'ny province any, tena hoe zany foana no velombelo en boucle tazera, de tena hoe leo mihitsy hoe vao mitodika azy de le efa mandeha. Mitodika na mavandy na tia loatra de mitodika de mbola le hira ihany. De hatreto aloha mbola hoe on a fait du bon boulot, fa le manaraka avy eo ezahanay foana hoe manome tsara kokoa, fa tsy hoe négligena le izy. Ok, ary miandro izay ny rehetra satria mandeha dia mandeha ihany koa ny fotoana, lava resaka be hoantsika. Omentsika fotoana ihany koa hiarina akatsirony amin'ity sakafo ity.